ni fitona andresa tsika ni vahiny any kio amin'ny tianiwiti imiangaly no iaraka amintsika eto hitondra ny kanto sy ampafantatra zavatra maro isan-karazany fa tsy ampiandrasina ely ianao fa hira voalohany avy hatrany no hoentin'izy ireo a fo mifankaty fo FOUS daoazy Fitiavantsika fiavanantsika Teke kore laian marim zanyova Fumi fankati vanvanitsika Shiro parotsi Teke kore laian marim zanyova Fumi fankati Imiangaly no miaraka amintsika eto a tazanareo to ihany koa I Rolf sy ny ekipa rehetrarehetra ambadika ao fa imiangaly aloha no resadresaka amintsika miarahaba miangaly tonga soa merci miarahaba dia misaotra betsaka na miantso tratra soa moa izany oui tratra ny taona koa kay moa satria izay tsika voanio tratra ny volana tratra ny volana rehetrarehetriny tsisy aniversaire a tsisy Imiangaly izy no miaraka amintsika ho amin'ny tianiwiti ifampizara zavatra maro isan-karazantsika fo mifankaty izay re narahantsika teo inona aloha natonga an'le lohatenin'le hira dia misaotra anao nanaitra kely anay vao maraina fo mifankaty fo FOUS antenenao teo fa tsy haiko nare na tsy adala mifankaty ilay izy dia tiako lazaina aloha hiranaday gitariste teo ifo mifankaty dia natonga ny lohateniny angamba mety tonga dia azonareo hoatsaina hoe le fandehan'ilay hira mihitsy tonga dia misy izay ataoko izany nefa ohatrany hoe manomboka gasigasy fa hitako amin'ilay fiatsika teo hoe fo mifankaty
nefa fo mifankatiko fanazaza taolo izay fa hafa kely le raiky mety be amiko le any amin'ilay fo satria izay ti atana ohatra atao an'izay ihany koa i miangaly tianay ho ampatsahivonao sy izay zany ohatra ny anitsy hoe ohatra ny anisany nahitanao foana hatramin'ny vo nanomboka ny seho tele ianao atsatrany voateraka Ny antomboany a nanao feo lafika tao amin'ny Rolf tamin'ny Rolf dia namita ny rakikirany fahadimy dia avy eo tao anatina tarika mpanao gospel dia taona folo sy roa arivo nanao an'i Miasoramo dia karony fahiny iny fa tsy mbola navoaka izy tamin'izay dia tamin'izay ihany koa nanomboako ny hirako voalohany indrindra avelao zahay izay lohateniny dia ny taona izany hoe tamin'izay izany nanomboka nandeha rery dia fotoana raiky ambin'ny folo sy roa arivo tena hoe misehatra navoaka amin'izay dia izy izany hitany be sy ny maro dia izay fotoana valotaona mandinika dia hoe nandeha rery amin'izay izany tao anatin'izay dia ny zavatra nisedrainao tao anatin'izay tianay ho fantatra kely hoe ny tsy haiko misy zavatra tonga dia tonga ao an-tsainao hoe tena mafy iny a dao resahana kely dia resantsika koa le hoe tena anilay iny a raha ny marina tamin'ity taona ity mihitsy nanomboako hoe tsy mandray intsony an'la zavatra mety hoe nandratra na mahasosotra na ohatra izany dia tsy tiako intsony nitanisan'ilay izy efa navadiko ny petsy dia tsy tadidiko tena tsy tadidiko intsony mihitsy ilay izy zao zavatra ianao vavay lasa niaraka tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo nafinaritra indrindra ary be dia be tao anatin'ny mozika ve ankoatra ny hoe nanomboako fa anankiroa mahazo miteny hoe anankiroa ve mahazo ny anankiray aloha tamin'ny vo nanomboka mihitsy ny dia ilay hoe nanao feo lafika tao amin'ny Rolf nanaraka ny mozikany ihany aho teo aloha dia fantatro hoe izy daholo manao ny feo lafika rehetra tamin'ny albôm ny teny aloha rehetrarehetra dia tsy haiko nefa ny hoe tamin'izay tonga dia nankininy tamiko fotsiny ny fanaovana sy ny fandrindrana n'la feo lafika tamin'io io rakikirany fahadimy io dia izay zao anisan'ny zavatra tiako indrindra voalohany hoe izay fahatokisan'izay zay nefa za tamin'izany olona tsy hoe fantany manao ahoana ny faharoa fiaraha-miasa tamin'ny vinks tsy haiko raha fantatrareo vinks jazzman amerikanina dia niara-ny asa izay tamin'ny taona telo ambin'ny folo sy roa arivo izany hoe nisy mpamorokira sady mpitendra-ponga maroanaka suisse mosa belge le rangahiny dia anao albôm izy tsy mpihira dia nitady olona izy anao an'la izy dia tao anatin'io albôm io misy hira sivy a dia hira valo lehilahy no mihira azy izany hoe vinks dia ny hira anankiray izany nanao anazy dia any ampitandranomasina any ilay izy her song ny titran'ilay izy andray tsara kosa izany misy toana tsy maintsy mbola ho atsotsika ihany rano fa misy ohatra ny hoe efa fantatroko ao anatin'izay rehetra izay ny tontolon'ny mozika no entina tamintsika teto fa raha imiangaly sy ny fanatanjahantena kosa aiza ho aiza misaotra indrindra miaka midina amin'ny tohatra avo be ny toerana misy anay dia izay angamba dia ampia dia alohantsika iresaka kely tiako hoe misy fandraisany amin'ny mozika ve sa tsy fa to dia iresaka volo satria tena io mampiavaka ny miangaly efa hatramin'izay na miangaly any miangaly ve no nekena ohatra n'izao ilay volo voajanahary sa nisy fivadiana tampoka ohatra anay Stéphanie zay mbola tsy tafita mihitsy ataoko hoe ohatra ny tovivavy malagasy sy maintsy hoditra rehetra angamba nandalo amin'la
fotoana hoe antsy mety amiko tsy tiako ity fa aleova atao koatra an'le hitako amin'ny tele ireny sy le sasatsasany ao anaty fiarahamonina hoe aleo fintipitinina tsotra atao vazavaza zasay le izy dia nisy koa tany ampianarana hoe manako ny mengaly za tsy inona première table foana matetika manako na ony dia avy eo ndraiky koa hoe a inona bozinybozy na angatra mpamosavy zavatra ohatra izany na dia nisy ary atao amin'ny Spice Girls tamintsika mbola kely melody tsara e manaiky mihitsy ah dia tamin'ny fotoana inona amin'izay no inona no nampisy an'la tika hoe antsy atsy anao asany tsoa PDB mieritreritra hoe rehefa nidra tao amin'ny tarika ny rôly fa dia izay fa ataoko hoe mitona angambana rehefa mialehibe ny tena dia miamisy saina miavory saina azafady dia mieritreritra hoe ahoana marina moa fa maninona kay ny tena marina koa leo a satria mila ho isan-kerinandro mankany amin'ny salon de coiffure matahotra atsemboana rehefa mafana ny andro matahotra inona zavona matahotra orana matahotra an'izao rehetrarehetra izao isakalina zay hoe ohatra ny andevo kely an'reto volo reto a fa rehefa io napetraky nahary teo dia maninona moa ny teny hoe tsy mety tsy mahay ianao fa ovaiko ity sadysao ihany koa mamoaka an'le identité andetraka miangaly fahitako azy indray nefa no hoe enao mihitsy na iza ny voajanahary aminao no tena hoe manjanao zay enregistreko iny partie iny fotsiny dia rehefa misy miteny aho dia averiko iny avy eo zany le izy lasa ohatrany hoe tsy ianao rery fa be deaibe ihany koa no manodidina tsy hoe be deaibe efa misy ny manodidina manomboka resy lahatra amin'le hoe ny voajanahary no tsara fa ny fifandraisany amin'ny hirana voakanao ilay izy rehefa avy eo efa ela no nyresadresahan'ny rôly fa hoe nda mba manorata hira momban'izay zavatra izay ho an'ny vehivavy ho an'ny ankizy vavy surtout zany dia mitovy problema tamin'ny taloha ireny dia iny izy iny voko ndrasa aloha tiako antanina farany rehefa entina matory zany izy dia zao koa tsisy folofolosina ntsony eny tsy mety le fonofono volo matory tsiny emamizaka mafana tsisy estetika ny tena mba manambady any zay mihitsy any le izy ndao naraka mihira faharoa ary sika fitoro sy telo ambivapolo minitra zao dia avy eo ndraytsika mbola mitohy melo ihany koa hitondra ny karne any rehefa avy eo lay VIP anisan'ny hira mahafinaritra be no hoentiny miangaly amintsika ho atonony antsika aminy hoe inona le hira hoentsika manaraka hoe tiako izy tia tena mamiko loatra izy tia andefasako afatra ho an'le olona zay mbola tadiavina fianganary efa ikely efa hitakely miangaly fa miafinao mbatio izy efa mpotra angendria efa mpotra angendria ire Beauty.
Never try to change. Tasuna le fotanage. Iye, alo tasuna le fotanage. Ani a tuti ke yangu I miangali fe na yara kamti ke yeti yan bola mis pepi pum mo le fafeo. Tu pepi pum sani? Pepi pum. Bua. Fa tu pepi pum mai. 421. 421 vale mai pepi pum te na tasun. Misa sakere to kai kete kai na ro I jaru chashiu. I ju chashiu. Tu t'appelles comment? Foyoteo. Megiane. Misy Megiane fianany miangaly, mameno tontolo andro no masoandro piainany. Isanandro sanandro. Anatin zeretra izay, tsy manaiky mitsy izy raha tsy tongety anao fana. Miaraka amin'ny chips. Miaraka amin'ny chips. I miangaly ve zany anisany, satria niresaka iantsika foana antsika teo, anisany mba mankafy sy mba jery fotoana kely jerevana ny artiste sasany. Ohatra hoe kabare, na hoe ny ady tena rehefa manao kabare, concert ny artiste anankiray tena tsy maintsy mandeha, na tsy mitovina kiadina amiko e. Ie, rehefa manam-potoana, rehefa avelan'ny Megiana, rehefa manana hery a, dia manao fahazotoana dia mandeha. Ohatra izao. Oui, le Olisa yon na teo zao a. Ya retira be. Ya pitunin koa izay mbola manao ny atira be. Ay, ny atira be daholo ny tanjao. Efa misy programa ihany. Manahoana programa nao no amin'ity taona 8/2020 ity a, eto ho izany lalana fo mitomboka antony fo folana febroary fo hitsahana ihany koa akoatra ny ho ataonareo any atira be. Inona ny tena hoe programa lehibe ho amin'ity taona 8/2020 ity? Eo amin'ny piketrehana, eny eo ampandaminana fiodinana tranesy. Dia ohatra ny mbola tsy tiako tenenina izao ilay izy zao tsy fantatra izay aboaka ny fiainana fa iza eritreretina hoe ho atao any amin'ny hoana moa semestra faharoa e any hoany azafady enim-bolana faharoa ny taona ity. Fa resao ihany le any Antsirabe satria mahitantsika koa Antsirabe ie ao amin'ny Baraingo votre congrégation mitsy amin'izay fotoana izay misy an'ry reto tamin'ny affiche-n'la palette zao nisy an'o Lisa Yon, Thierry Andremirato, Rolf Junior, pas dit soir. Ie. De miampy ana sy Natay le pitsoniny amin'ny Baraingo izay. Wa! Tanina kely fotsiny mahita an'le zaza. Aiza hoe zany ho avy le zaza amin'ny mozika. Misy moa koa ire vo ray aman-dreny mpanakanto dia tsy maintsy ataoko mpanakanto koa io sa hoe mozika. Raha tena tsoriko aloha fa raha ny sitrapoko a raha ny faniriko a dia hoe anao mozika izy. Izy tia mikitikitika fa ny hitanay izany izay firotoana teo eo sary ny tena tiany sy aro plastika moa. Hitanay teo koa nazy princesse maman est une reine. Matetika izy a rehefa misy manontany hoe ndriko izany anao mozika dia non je dessine juste c'est foana ny tena nefa izy eninay mihira eninay mikitikitika fankarona na zavatra ohatra izany fa tsy ho avy eo foana io e ho avy eo foana io izay tiany ihany tianay hoe ataony rehefa lehibe tena izay mihitsiny hiditra amin'ny hira fahatelo sady farany isika amonjy ny toerany ihany koa ireo namany miangaly rehetra dia alohan'izay dia ho prezantenao izy ireo ho atory ny mpijery izavy dia izavy ihany koa no miaraka amin'ny miangaly live VIP fahatelo. Tokony tamin'ilay teo ry zareo no satria nadaitra izy mandrosiana aloha nadaina zany ary prezantena teo.
Ene de fenomen présenter tika quel footin. Izia nu Nadai. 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 Yes. Nadai. Thierry André Morad. Kevin na am saxophone. Na Serar. Junior ouatia amin'ny aponga maroanaka. Te Rolf. Rolf. Gitara basse. Si feo lavika. Ary. Ary vaky. Ary vaky. Reo zanareo ampy ao amin'ny tarika iray sa mbola misy teo? Misy PDP? PDP teo? Misy anatin'ny tsy tarika moa zany le Vuts Congregation na fotrany hoe vondrona anankiray, vondrona mpanao. Kale izy hoe congregation. Collectif d'artistes le izy de misy misy mpanao sary ao, misy mpakasary, misy DJ, misy ankoatran'ny mpanao mozika zany. Fa tsy mandray mpandihy. Meloanay manko mpandihy. Izy. Ay, sady manao atsika. Raftista feo. Ok, alene. Ina ny raha ataontsika manaraka eto. Ira manaraka. Ti baby boo. Ti baby boo. Fa 421. Zanoué. Les quatre éléments. De fanana kroa nou la sarai. Andre. Taï. Ndaware 421 mnawai. Tik ti met fafana tu met gomaina ilay feonao Rano, rano loa rano naina tia mela omaina ilay fanantenana fambola andresy tsiry tsy otana ilay fitiavanao Afo, mandory tsy ilay dravononana defa mitsovaka sy mipodrano aza mbola idongina ikasokasoana itifonao Renako sy ano renako fakako vatako fakapanahiko tany fikirany reo nofinofiko ny masonao Baby, baby, boo, oh Thank you, fananako singa ny fianako ianao Oh, my baby, boo, oh Tontoloko manontoloko singa ny fianako ianao Oh, my baby, boo, oh Thank you, fananako We'll be right back.
Voka setroka amin'ny platon vivatonik. Wow. Resaka tia ta famoronana kely fotsiny ako e. Ohatrany ahoana ny anjara toeran'ny Rolf ao anatin'ny famoronana ny hiranao? Arakaraka ilay hira rehetra aloha io a. Misy hira nysoratan'ny Rolf iraiko. Izany hoe sady nysoratany ny tony, nysoratany ny feony. Misy hira soratako ny tony ohatra dia ny feony anazy. Dia misy hira za rery a no nanao ny tony sy ny feony fa ny fandrindrana aloha dia ny ankamaroany a izy. Fa misy zavatra mampiaiky farany ity. Ny olona rehefa avy mihira mikika be miangaly ny artiste sasany vao ampiresana tonga dia sembosembotra be izy. Fa miangaly tsy sembotra mihitsy fa mbola manana hery be. Bravo. Ananany angoa. Sady indrindra manankarahira ohatra indrany eo amin'ny farany loatra zao tare andrenareanao manasy tsy miova. Imiangovo. Izay fantsona azy. Avarana fandarantsika tsy teny mihitsy Verolf aloha andrano. Sotra tompoko. Thank you.